3X manolotra anao ny vaovao. Falimanolotra ny arahaba ho anao manjoy ny fahitalavitra matv amin'izao fotoana izao, manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao. Araka ny didim-panjakana lahana 2021 887 nivoaka ny 3 septambra 2022 tapitra ny ameana ara-pahasalamana izay nambara manerana ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Momba io fanafoanana ny ameana ara-pahasalamana io dia nitondra ny heviny ny firaisamonim-pirenena ao anatin'ny tetikasa Stef Covid. Tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana misy intsony ny lalàna 120 ohatra 120 izay nampiasaina ary nampiarina tao anatin'ny ameana noho ny valanaretsina Covid-19 hoy ny avy amin'ny firaisamonim-pirenena ao anatin'ny tetikasa Stef Covid. Mitaky ny tokony amolavolana lalàna vaovao ampiasaina amin'ny ameana ara-pahasalamana any aoriana ny firaisamonim-pirenena. Tapitra tsy moa ny ameana ara-pahasalamana fa raha tsahivana kely hoe tsy ameana ara-pahasalamana angamba no fiteny voalohany azy fa ny ameana fotsiny tsotro zao tsy hofaritry ny lalàna hoe misy ara-pahasalamana ary anisan'ny antony nangatanay ny fanovana ny lalàna 9101 izay antony zay. Fa raha tsahivana kely hoe inona moa ny antony inona avy ny lana ny lalàna 9101 iny. I lalàna iny dia manome fahefana manokana ny filoham-pirenena manome fahefana manokana koa izy amin'ny fahefanam-panatanteraka afaka manao hoe mialatsina amin'ny teny frantsay droit de réquisition, misy sehatra maro samihafa zany no ny réquisitionné tamin'ny vanim-potoana ny ameana ara-pahasalamana isan'izany ny établissement bancaire ny rano sy ny angova sehatra ny rano sy angova PDB fa nefa ny any konkoa maro konkoa ny zavatra afaka atao ankoatran'ireny tahaka ny hoe famerana ny fahafahany daholobe ary anisan'izany ny fametrahana ny atao hoe couvre-feu, ny fametrahana ihany konkoa ny fanidina ny sisitany Madagasikara, ny fahafahana ihany koa manitatra na tsy ny état d'urgence. Ary afaka manome fahefana konkoa izan'ireo ministera amin'ireo sehatra voakasiky ny ameana ara-pahasalamana. Zany hoe nitaperana aloha zany zay ny ameana ara-pahasalamana dia ireo voalazako rehetrarehetra ro zany ny ankabeazany zany dia tsy anatin'ny tsy ananan'ny filoham-pirenena sy ny fahefanam-panatanteraka fahefana intsony. Dikan'izany raha te zany tsika zany zao amin'izao fotoana izao hoe te mba anamafy ny misy mbola tokony tazomina ihany manko ny ireo fepetra maro samihafa na dia tsy anatin'ny ameana tahaka ny fanaovana ny masika, tahaka ny fivorim-borina tokony mba misy fepetra ihany raha ny hevitra ka zany tokony rehefa tsy anatin'ny ameana ara-pahasalamana ka rehefa te hametraka an'izay zavatra itsika dia anatin'ny tany-tandalantsika tokony misy didy ohatra mivoaka ary ireo didy navoaka tanatin'ny ameana iny tokony efa hita amin'izay zany zao ezanina raketa anatin'ny journal officiel avokoa ny ankabeazany ary izay angamba ny tokony atao raha ohatra hoe te miezaka hatrany tsika anatin'ny hoe tany-tandalana. Dia eo hatrany ny sosokevitra hoe tokony hovaina le lalàna 9101 satria fa tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana intsony ary tsy tokony androtsika zany hoe ny ameana ny valanaretina hafa indray voametraka indray zany hoe rafitra fombafomba paikady mifanaraka amin'ny toetrandro ankehitriny satria ny lalàna 9101 dia namboarina tanatin'ny vanim-potoana ny Repoblika faharoa zany hoe ny lalam-panorenana ny Repoblika faharoa zany izay mbola miresaka ny atao hoe CSR ary tsy mifanaraka ihany koa amin'ny lalam-panorenana ankehitriny io lalàna io satria raha ny marina tokony loi organique no mametraka ny lalàna ny
amiana amin'izao fotoan'izao ary avery koa ny tsy voafaritra anaty lalàna ihany koa ny mahakasika kokoa ny atao hoe amiana ara-pahasalamana satria mazana rehefa misy tany misy korotana voafaritra bebe koa fa ny mahakasika ny ara-pahasalamana tsy voafaritra. Takiny amin'ny firaisamonim-pirenena ao anatin'ny tetikasa stef covid ny tokony isiny ny fanatsarana entina amin'ny fitantanana ny valanaretina anisan'ny sosikevitra entin'izy ireo ny tokony hamaritana ao anatin'ny lalàna vaovao mifeny ameany io ihany koa ny andraikitry ny fanahifana-panao lalàna ao anatin'ny ameany. Nitondra ny heviny manoloana ny fanafoanana ny ameana ara-pahasalamana ny vondron'ny ambany tanàna amiray na ny VAM. Nambaran'izy ireo fa ilaina trano ny fanohizana ny fanamafisana ny sakana ara-pahasalamana na dia foana ary ny ameana ara-pahasalamana. Miantso ny mponin'izy ireo mba hanohy hatrany ny fampiasana ny arovava izay sady miaro amin'ny valanaretina COVID-19 no miaro ihany koa amin'ny fifindran'ny peste izay mamely ny taovam-pisefoana eo amin'ny sarin'ny Tsira Kotorson. Moa zany fanapahan-kevitra zany resan'ny fitondram-panjakana ary raha tsika mahita zany fa tsy dia fisian'ny valanaretina intsony ny COVID-19 nefa ankoatran'izay koa zao dia tatsika koa ny amin'ny vaovao rehetra sy ny amin'ny faritra Rivomamy zao mamely mafy tokoa ny peste ka manengy antsika vahoaka malagasy zany zay eto amin'ny vondrona ambany tanàna iny amin'ny VAM mba hiaro tena amin'ny sakana ara-pahasalamana toy ny fanaovana kasibosy, fanaovana ny fanosorana gel la main sy fitandremana rehetra tokony atao zany satria ny retina ny lasa mantsy momban'ny fiverenana no atahorana ka manengy antsika rehetra zany ny vondrona ambany tanàna amiray mba hiaro vatana amin'ny aro vava-orona zay tena zay zany no azontsika isorohana ny retina hatramin'izao aloha. Zao mantsy efa azao koa ny fidiran'ny mpianatra zao ka zay misy no anentananay antsika indrindra antsika ray aman-dreny ny mpanabe sy ny sekoly rehetra zany mba hanaraka atsakany sy andavany fihepetsara ara-pahasalamana trany satria raha tonga indray niverina tapoka ny aretina dia vena dia ho tapitra indray ny tao-pianarana dia hijaly indray ny zanakitsika ka manenga zany zay hoe aloha tsika samy miaro tena hiaro ny ankizy ary hiaro ny ankonina rehetra mba tsy hisiany zay fiverenana zay retina zay intsony. Raha nalala teo ny maro mivery asa tsahirana ny vahoaka hatramin'izao ary mbola mifetsaka iny mbola enjana be hatramin'izao raha tsika malala zao ohatra zao mifampidirana mpianatra ane ka kaikaiky mihitsy ny ray aman-dreny amin'izao ny resaka droit vidana ny kitapo sy ny cahier stylo manahirana be mihitsy amin'izao ka manenga zany zay mba hoe alohatsika samy miaro vatana mba tsy hisian'ny fiverenana zay retina zay intsony. Ny kapobe zany ny ampoly isan-jato zany efa mba miverimberina aloha zany resaka fidiram-bolan'ny olona nefa zany azany antsika koa tokony hiaro vatana mafy satria zao mipesta koa zao tatsika efa mandringana olona maro mihitsy amin'ny faritra Rivomamy io zao izy amin'izao fotoana zao ka manenga antsika zany samy miaro tena dia arovo miaro ny tenantsika dia miaro ny hafa dia miaro ny ankonatsika. Tsy nisy ny lavon'ny COVID-19 ary tsy nisy tranga vaovao tao anatin'ny 420 ora farany. Iray kosa no sitrana somatsara ary 4 ny tranga ahitana fahasarotana. Ary avy hatrany indray ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamana mikasika ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 teto Madagasikara. Toy izao indray ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 raha ny eto Madagasikara raha hoan'ny daty ny 5 septambra 2024 tranga vaovao tsy nisy sitrana kosa iray tsy nisy ihany koa ny namony ainy fitambarany fitiliana natao 720 tranga misy fahasarotany 4 toy izao raha atambatra ny antotanisa voaray nanomboka ny daty ny 13 marsa 2024 hatramin'ny 5 septambra 2024 720 ireo vaovao marina fa nitondra ny tsimoka aretina COVID-19 sitrana 520 manometa 730 misa 717 ireo fanamoniainy manometa 2,13 fitambarany fitiliana natao kosa 5,7 sy roetsy marina zany farahoan'ny daty 5 septambra 2024 tranga vaovao tsy nisy sitrana iray fitambarany fitiliana natao kosa 7,7 olona misa 5 no voamarina matin'ny peste tao arivon'ny Mamo ary misa 12 amin'izao fotoana izao no manaraka fitsaboana araka ny tatitry ny teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorson. Mamono ny peste
olona misy 5 no voamarina fa matin'ny pesta tao Arivomamo ary misy 12 amin'izao fotoana izao no manaraka fitsaboana araka ny tatitry ny teo anivony ministerany fahasalamam-bahoaka. Nambaran'ny mpitsabo ihany koa fa eo anelanelany volana aogositra hatramin'ny aprily no tena mampirongatra ity valana retsiny ity ary ny fanaovana famadiana no anisany mamparitaka ny pesta. Dia misy tokoa ny trangana pesta amin'ny Aretitratra hita tany amin'ny distrikan'ny Arivomamo. Raha ny marina dia amin'izao fotoana iainantsika izao no fotoana anombohan'ny fifindrana ny pesta eto Madagasikara. Manomboka amin'ny volana Août ka hatramin'ny volana Aprily ny taona manaraka. Ny zava-misy dia ny pesta moa dia arety mbolavo mifindran'ny olombelona amin'ny alalan'ny kaikitry ny parasy. Zay izy raha ohatra tsorina ny fifindrany. Misy nefa fotoana rehefa tsy voatsabo ilay pesta ny atoto tarimo matetika no mahazo ny olona amin'ilay zay kaikitry ny parasy zay. Rehefa tsy voatsabo io dia lasa mivadika pesta ny Aretitratra. Io pesta ny Aretitratra io mahafaty aingana. Dia ny pesta koa ndraindray misy fomba fifindrany amin'ny fikirakirana n'ireny razana ireny amin'ny alalan'ny famadihana, razana izay matin'ny pesta dia rehefa mikirakira amin'izany amin'ny anatin'ny famadihana dia lasa mahazo ilay pesta tonga dia pesta ny Aretitratra ireo olona mikirakira an'izany. Izany no mety antony na tonga n'ireny fahafatesany ireny satria anatin'ilay valazantsika rehefa hitantsika amin'ny eny amanjereny fa nisy fahafatesana izay miondrika mpanajana anankifito izy ny 5 tamin'ireny tena voamarina fa tena pesta tokoa. Ny roa amin'izay ahahina ho pesta nazo azy. Mandray tanana ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fidinana teny fotony ary efa mahame an'izany amin'ny alalan'ny fanomezana fanafody ireo olona marary amin'izao fotoana izao dia mbola tsy niova ny atotanisa satria mbola misy 12 tsaboana ary ireo olona ireo dia efa mitsara. Ankoatra ny distrikan'ny Arivomamo dia misy ihany koa ny distrika ina misy trangana pesta ary arahiny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka maso amin'izao fotoana izao. Any amin'ny distrika hafa ihany koa amin'izao fotoana izao dia misy miatrana ary mailo tokoa ny mpiasan'ny fahasalamana eny fotony mitily ireo olona tranga rehetra izay mety ahahina ho pesta na pesta ny atotarima na pesta ny Aretitratra. Misy mampiaya dia tonga alefa aty amin'ny ministera. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay miantso hatrany mponina ho mailo ary anamafy ny ady amin'ny voalavo. Ny fanentanana dia raha ohatra isika misy tranga mampiaya anisan'izany ny raha ny pesta-ny pulmonaire nresantsika satria zay ilay olana amin'izao fotoana amin'ny tranga izao misy hafanana tapoka miakatra be marary an-doha misy mikoakoaka misy rewaka misy rà indraindray misy marary ny tratra tonga dia manatona tom-pahasalamana fa misy ny fanafody mandaitra ny fanafody tsy andoavam-bola fa raha taraiky kosa ny manatona tom-pahasalamana dia mety teraka ny fahafatesana. Zay ny hedivantsika. Manao koa zany ny fahadiovan'ny tanàna ialana amin'ny tongavan'ny parasy sy ny voalavo eny tokantrano. Iny zany dia fanentanana foana amin'izao fotoana izao efa manomboka koa ny doro-tanety. Ireny zany dia tokony ho fadiana ny fandorana tanety satria mampitonga n'ilay voalavo tondra ny otrikaretina manatona ny toeram-ponenana dia lasa mifangaro amintsika dia izay ny zavatra tokony hidivana amin'izao fotoana izao dia amin'ny fahasamangeka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia manentana amin'ny fanadivana ny tanàna ary ny fanafody dia efa napetraka eny amin'ireo distrika izay efa misy pesta ary efa fantatra fa misy pesta dia vonona ny mpiasan'ny fahasalamana handray an-tanana. Azo tsaboina ny pesta raha hita ara-potoana ary ny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ihany koa dia miantso ny mponina mba hanatona avy hatrany tokom-pahasalamana vatany vao misy fambara miseho amin'ny vatany.
Misy aretina mahazo ny omby amin'izao fotoana izao ao amin'ny commune Marifangady district-n'Anarivonimamo, manomboka amin'ny fivitosana eo amin'ny lela izany ka mety afara amin'ny fahafatesan'ilay omby mihitsy. Araka ny fampitam-baovao dia tsy mbola fantatra tsara ny mikasika ity aretina ity. Misy aretina moa zany na mahazo ny omby ao amin'ny commune Marifangady district-n'Anarivonimamo amin'izao fotoana izao. Io aretina io dia aretina mbola tsy fahitatsika hatramin'izay mihitsy ary mbola tsy nitranga mihitsy zany ilay izy satria rehefa jerentsika ilay izy hoe maladie d'origine virale ve izy d'origine parasitaire sa inona marina ilay aretina dia somary sahirana itsika satria ny fitrangany dia sahala amin'izao misy fivitosana eo amin'ny lela ary ahitana bibikely maro samihafa. Rehefa jelena nefa tsy dia tena hita loatra hoe miaina koa ilay izy ka eo no masahirana nay teknisianina ihany hoe inona marina tokoa ity aretina ity. Fa ny zavatra mitranga dia mihamahiny omby tsy misakafo tsony omby malay koa manany omby ary mefara tanteraka any amin'ny fahafatesana ho an'ny omby izay rehefa tsy karakaraina tsara ilay omby. Ny ataon'ny tantsaha zany any toerana any dia manala an'ilay ataontsika hoe bibikely aloha hatreto satria mbola tsy fantatra marina hoe bibikely tokoa ve iny sa noho ny fisian'ilay otrikaretina any anatin'ilay biby no miteraka an'ilay fivitosana aty amin'ny lela. Io zany mbola tsy fantatritsika tanteraka ilay izy hatramin'izao aloha fa maty aloha ilay omby ary mbola tsy fantatritsika ihany koa hoe mety hifindra amin'ny olombelona ve sa manakory io aretina io eo koa zany aloha mbola tsy fantatritsika aloha zany ilay izy hatreto. Fa ny angatantsika amin'ny tompona andraikitra rehetrarehetra dia ho antsika eo anivon'ny ministera sy ho an'izay voakasika rehetra zany dia tokony hanao an'ilay antsoina hoe prélèvement itsika amin'ny alalan'ny raha na amin'ny alalan'ny maloto sy ny sisa zany mba hahafantarana hoe inona tokoa io aretina io ary ahoana ny fomba hidivana azy, ahoana ny fomba hisorohana anazy, ahoana ny anampiana an'ireo tantsaha ireo satria miferinaina dia miferinaina izy ireo amin'izao fotoana izao fa ao anatin'ny vanim-potoana fiasana tambary tokoa izao anomanana ny famokarana manaraka sy ny fanaovana voly avitra rehetrarehetra nefa ilay ombina ny tenaina tena tsy afaka miasa tsony ary ny tena loza dia tratra ny aretina io daholo na ny omby vavy bevoka na ny zanak'omby sy ny sisa zany ka tena mijaly ireo ny tantsaka mila fantaritsika mialoha zany dia n'izao hoe inona ny tena mahatonga an'io aretina io sao sanatria ka hifindra amin'ny olombelona ilay izy ka hitantsika loza fa mila jerentsika dia an'izao zany ahafahantsika misoroka ny loza mety hitranga rehetra amin'ny ho avy. Raha ny vaovao farany voaray taorian'ny fikarohana nataon'ny ministeran'ny fiompiana dia inflammation papille amin'ny lelan'omby noho ny kalitaon'ny sakafo nohaniny no mahatonga ity aretina omby ity. Nanainga omaly teny amin'ny lapany Yavolo ireo fiarakodia sy ny mpitsabo anatanteraka ny caravane de l'Est izay hetsika fanomezana tolotra ara-pahasalamana maimaim-pona ho an'ireo mponina any Atsinan'ny Nosy. 700 malagasy dia mipetraka mihoatra ny 10 kilometatra ny ivitoeram-pitsaboana fototra na CSB ary 20 dia any amin'ireo toerana sarodalana. Fanampy ao anatin'ny hetsika caravane de l'Est ny hanomezana tolotra ara-pahasalamana maimaim-pona ho an'ireo mponina ny Atsinan'ny Nosy ka mponina hatrany amin'ny Valorivo ao anatin'ny commune Ambohibary sy Moramanga, Vatomandry, Tetezambary, Toamasina faharoa ary Folopointe no azo tombotsoa amin'ity hetsika ity izay nisokatra nanomboka androany ao Moramanga. Isataona dia manatanteraka ny caravane médicale ny fadidianan'ny République amin'ny alalan'ny DASP miaraka amin'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka hotron'ireo mpiara-momban'antoka izay tatsika ny firenena mikambana sy ireo mpisehatra ara-pahasalamana. Fantatritsika tsara fa ny fahasalamana dia lahara-pahambehana ka amin'izany indrindra no nanatanterahana ny hetsika sosialy izay maimaim-pona ary tafiditra indrindra anatin'ny fanatanterahana ny velorano ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay fahasalamana ho an'ny rehetra tsy hanavahana sokajy taona. Ny programan'ny caravane dia manomboka rapitso ny tolotra ara-pahasalamana any amin'ny faritra Alotra Mangoro dia mitohy makany amin'ny faritra Atsinanana miazo an'ny Vatomandry Tetezambary dia mifarana ao Folopointe. Ambety teny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina matetika ny hoe ny firaisan-kina izay teny afatra ampitaina amintsika rehetrarehetra. Dia eto moa zany dia tiana ny manamarika fa tanteraka tokoa izay firaisan-kina izay hitantsika ny fiaraha-miasa
isalany ny ao fanjakana sy ireo sehatra tsy miankana. Fitiliana diabeta, pneumoniadana, fitiliana aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo toy ny VIH, ny fandraisana tanana ny vehivavy mitondra vohoka, ny fanabeazanaizana no anisany ho tanterahana ao anatin'ny hetsika Caravane de l'Est. Tolotra fahasalamana manakaiky vahoaka, izay no hevitra ningana atao anatin'izay caravane médicale izay ary ao anatin'ireo lalana andanandreo dia ireo olona marefo, ireo olona izay tsy manana fahafahana anatina tom-pahasalamana noho ny antony maro hafa. Maro samihafa no antony hidinana ny toerana mihitsy zany satria misy ny tolotra ara-pahasalamana raha iresaka mammografia ohatra na iresaka zavatra somary sarosarotra lafolafo tsy ho takatry ireo olona ireo dia aleo ny fahasalamana mihitsy no midina mandeha makany vina filoham-pirenena rahateo araka ny voalaza teo ny hoe fahasalamana tsy hanavana ndrehetra tsy hanavana sokajy-taona ary ao anatin'ny rano fahadin'Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina izay isa-taona satria andiany fahatelo ity caravane médicale ity dia niezaka nanatsara an'izay tolotra ara-pahasalamana izay teo anivon'ny DASPAS teo anivon'ny ministera fahasalamana ary mampiavaka anazy amin'ity dia tolotra ara-pahasalamana satria maromaro izy ireo izay vao isy ao anatin'izany ohatra ao anatin'izany ny tolotra momba ny fahasalamana ara-tsaina sy ny fanohanana ara-tsaina satria taorian'ireny krizy nandalovan'ny ireny dia maro ny olona ny somary ketraka ary misy manam-pahaizana manokana hidina ao anatin'izany hanome an'izay fanohanana ara-tsaina ho an'ireo olona izay. Ny sampandraramy sanany sosialy ao anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika, ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ny mpiara-miombona antoka toy ny avy amin'ny OMS, UNFPA, USAID no miaraka mikarakara ny hetsika Caravane de l'Est izay toy hatramin'ny 12 septambra ho avy izao. Chez S Atelier, commandez votre spéciale coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Tapabolana tao aorianan'ny fandalovan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tany Ranomafana izay nianon'ny etaetan'ireo mponina tany an-toerana izay niaina tanaty aizina dia tonga nanantanteraka izany tany an-toerana ny ministry ny angovo ary ny akoranafo ary namaly ny filan'ireo mponina Jemima Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Tao anatin'ny 7 taona izany hoe nanomboka ny taona 2024 no niaina tao anaty aizina ny mponina tao Ranomafana. Nitaraina tamin'ny filoham-pirenena izy ireo nandritra ny fandalovan'ny filoha tany an-toerana tapabolana lasa izay. Ny faran'ny herinandro teo dia nidina tany an-toerana ny ministry ny angovo ary ny akoranafo ary namaly ny etaetan'ny mponina ka nametraka jiro misa 700 tao an-toerana. Nanambara ny ministra fa tsy hijanona eto an-tanàna ny famatsiana herinaratra sy ny fanomezana hazavana ny tanàna fa hitohy amin'ireo toerana rehetra anaty vokotany. Dia tonga taty samamy ny filoha. Hoy ny filoha Andry Rajoelina hoe rehefa nangataka ianareo avy taty Ranomafana dia hoe omena jironareo dia tanteraka izy izao. Zavatra ronoa ihany dia ny ray voalohany dia ity izay fampanantenana nataon'ny filoha Andry Rajoelina dia tsy maintsy tanteraka. Karazana famatsiana herinaratra hybrida misa 3 no tanterahana ao Ranomafana entina ampatanjaka ny famatsiana herinaratra any an-toerana. Jiro dia tsy maintsy hivoaka fa mbo milamina zany le fandriam-pahalemana amin'le fahazavana. Zegny zany ny voalohany tombotsoa aloha. Mazava ho azy moko zany fa fahazavana zany moko ny tombotsoa zany betsaka agnatin'izany. Amin'ny tanàna zao zany hoe ohatra amin'ny fiarahamonina efa ilaina tombotsoa amina fahazavana. Dia nitongavana jiro dia efa zava-dehibe aloha zay. Eny toko, misy fahazavana. Maizina be. Mampatahotra be amin'ilay herisetra maro sambihafa. Ie. Mazava be dia mahafinaritra rehefa mandeha tsisy atahorana tsy. Anome hazavana ny Madagasikara no isan'ny tanjon'ny fanjakana ankoatra ny famatsiana herinaratra isa-tokantrano.
ary hitatra amin'ireo toerana rehetra eto Madagasikara ny fanatanterahana izany. Tontosa tao anaty filaminana ny fitokanana ny kianja Barea. Natolotry ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny ben'ny tanàn'Antananarivo renivohitra Nainan-Andriatsitohaina ny sabotsy teo ny lakile amin'ny fitantanana ny kianja Barea. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorson. Natolotry ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny ben'ny tanàn'Antananarivo renivohitra Nainan-Andriatsitohaina ny sabotsy teo ny lakile amin'ny fitantanana ny kianja Barea. Nambaran'ny filoham-pirenena kosa fa misokatra ary napetraka ho an'ny malagasy rehetra ny kianja Barea Mahamasina. Totosa tao anatin'ny filaminana ny fitokanana ny kianja Barea. Tao anatin'ny fanambarana nivoaka ny faran'ny herinandro teo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia maneho ny fankasitrahana sy manantitra ny fisaorana ho an'ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fikarakarana ka nahatomombana soamantsara izany. Anisan'izany ny mpilalao-ny Barea sy ireo mpanakanto, ireo mpitandro ny filaminana misaotra manokana ny vahoaka malagasy izay nanatrika ny fotoana tetsy Mahamasina, ao anatin'izany ireo ampanjaka sy ray aman-dreny avy amin'ny faritra 13. Tanterahana rahampitso amin'ny 4 ora tolakandro ora eto Madagasikara ny fionan'ny Barea sy Tanzania. Araky ny vaovao azo avy any an-toerana dia tsy hisy mpijery ny lalao à huis clos. Fantatra ihany koa fa mpilalao iray avy ao amin'ny Barea no voamarina fa voan'ny Covid-19. Araka ny fanambarana navoaka ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra omaly dia nahitana trangana Covid-19 iray tamin'ireo mpilalao malagasy hiatrika ny lalao any Tanzania rahampitso talata. Ny alon'ny aingany teny ivato dia efa nisy ny fitiliana PCR ny tanterahana ary ny iba daholo ny mpilalao sy ny mpanaradia. Rehefa tonga tao amin'ny siranam-piaramanidina dia natany Dar es Salaam dia mbola anisy ny fitiliana TDR natao ka tany no nahitana io tranga io. Raha ny fanazavana no omen'ny FMF ihany dia efa niraisina ny fepetra rehetra mba tsy hisiany ny fiparihana. Tamin'ity androany ity dia nitafa tamin'ny mpanao gazety ny mpanazatra ny Barea Erik Rabesandratana izay nambarany fa anova olona sy anova tetikady izy amin'ny fionana rahampitso. Araka ny fantatra dia à huis clos na tsy misy mpijery ny fionan'ny Barea sy zareo Tanzaniana rahampitso arivo izay ho tanterahana amin'ny 4 ora tolakandro izay ora mitovy eto Madagasikara. Ireo vaovao tapatapany avy eto an-toerana sy avy any ivelany indray no arahintsika manaraka eto. Ravan'ny afo ny tanàna n'Analatsifaka Tsiromandidy. Ho hitantsika amin'ny sary manaraka ao ihany koa ny zava-misy any Guinée taorian'ny fisamborana nataon'ny mpitandro filaminana ny filoha Alpha Condé. Ravan'ny afo ny tanàna n'Analatsifaka any Tsiromandidy. Tokatrano anjato ny tafony no lasa lavenina, 700 ireo olona tsy manan-kelofana vokatra izany. Araka ny fampitam-baovao dia tanetany rehetra tsy lavitry ny tanàna no niaingan'ny afo, izay no entin'ny rivotra ny tsokamavy. Naratra ora iray ny firehetana, maro ny fananan'olona may tamin'izany. Trano 420 tafo ny orona tsy ara-dalàna tao anatin'ny ala ny Analaza no narodana. Raha ny vaovao iray
Itrandrakambakamba be na langouste sy corail noir no antony fananganana trano nataon'izy ireo. Ankoatr'izay dia nanimba ala tao amin'ny faritra rovana ny tompon'ireo trano ireo. Tratra ambodiomy tao an-toerana ny sasany tamin'izy ireo, teo ihany koa ireo nitolo-tena tany amin'ny taliparitry ny tontolo iainana Atsimo Atsinanana. Nosazian'ny VOA ny vondron'olona ifotony izay mitantana ny ala. Ray alina ariary isaky indray metatra ny olona nanorina trano tao anatin'ny faritry ny ala rovana. Toy izao hita amin'ny sary izao zava-misy any Guinée taorian'ny fisamborana nataon'ny mpitandro filaminana ny Flou Alpha Condé. Miatra nanomboka omaly ny couvre-feu izay tsy azo ivezivezena amin'ny alina, mihidy ihany koa ny sistandy. Lasa fitondrana miaramila ny any Guinée ary miandry ny fijoroany ny gouvernemanta vaovao. Anisan'ireo tanàna ao amin'ny faritra Bongolava i Akadinondry Sakay noho ny fivoarany sy ny fampandrosoana ao aminy dia mangataka ny mba hanovana azy ho distrika amin'izay ireo mpitantana. Tsy manakana azy ireo ny taky ny fanampiana ireo fotodrafitrasa efa misy anefa izany. Mangataka ny komuna Akadinondry Sakay ho distrika fahatelo ao amin'ny faritra Bongolava ny ben'ny tanàna ny toerana. Feno mantsy ny fepetra mba hahazoana izany ka anisan'ny fahamaroan'ireo fotodrafitrasa ao an-toerana izay ahitana tobon'ny zandary sy miaramila, sekoly, trano famakiam-boky, trano pokon'olona, kianja sy ny sisa. Vonina ny hiditra amin'izany dingana izany ny tompon'andraikitra. Manana fahavononana ny mponina izay andoha vary ray daba isa tokantrano ary manana fahavononana ihany koa ny komina izay andoha fandraisana anjara manodididina ny 20 tapitrisa ariary ihany izay vokatra ny fandoava-ketra ho an'ny mponina ihany no entin'ny komina anaovana izany fandraisana anjara fanamboarana lalana sakafona makany manentana ny fitondram-panjakana izay mba hanampy anay ary makasika ny fokotamin'ny devolana sy Akadinondry izay nisy eo amin'ny 10 kilometra eo efa nisy ihany koa ny fiara-miasa tamin'ny gouverneur sy ny agrima izay anamboatra ny lalana ka efa ho avy eo zany ireo fitaovana nomeny fitondram-panjakana dia ny orinasa agrima eto amin'ny komina Akadinondry Sakay no iantoka ny carburant sy ny fandrotofana ny vato amin'ny lalana iny izay mirefy eo amin'ny 10 kilometra eo izay miala eo amin'ny goudron amin'ny fokotany fanjakamandrosona izay mampitohy ny fokotany devolana. Misy ihany koa ny fangatana manokana mandrina ny fotodrafitrasa izay dia ny fanamboarana tetezana amin'ny fokotany Ambonary sy Tiefandrosoana ary mampitohy ny fokotany Soaonihery. Dia tena toerana mamokatra tokoa satria avy any daholo ny vinivokatra ahitana polina manodidina any amin'ny 9 any. Rehefa fotoanan'ny fahavaratra dia mijaly tokoa ny vahoaka amin'ny fitaterana vokatra sy mpitaniponina satria laka kely no mpitany eo ka izay indrindra mampatonga amin'izao fotoana izao ny mba hangatahana tody amin'ny fitondram-panjakana hoe mba hisiana tetezana ahafahan'ny vahoaka mihita satria tena toerana ifamezivezen'ny mponina misy avy any amin'ny faritra itasy any ara dia amin'ity toeran'ity daholo no lalana ka dia izay no angatahanay fanampiana ny fanjakana mba hijery akaiky ny anaovana tetezana mba ahafahan'ny vahoaka mifamezivezy, ahafahan'ny vokatra izay teo vokatra marobe, ahafahan'ny mpianatra mihita, ahafahan'ireo zaza amam-behivavy na ny bevoka na ny teraka na ny marary dia tao hoe sarotra satria laka kely no mpitana tao amin'ity toeran'ity. Anisany ahitana mponina betsaka ao Akadinondry Sakay ka izay no nahatonga ireo tompon'andraikitra sy mpitantana any an-toerana hanao izao fangatana izao. Tamin'ny mpilalahina tanteraka no nanantosana ny famindram-pitantanana teo amin'ny Andriamatoa Jeneraly Sirvelo Nicolas, tale Jeneraly teo aloha ny fiobe fitsarana fiarakodia sy Andriamatoa Jeneraly Kasimo Arona Besony voatendry isolo toerana azy ny farany herinandro teo. Androany teny amin'ny fioben'ny fitsarana fiarakodia Alarbi, Jemima Daniel sy Mamy Rasoanaifo. Atao vaindohan-draharaha ny ady amin'ny kolikoly ary hotohizana ireo ezaka rehetra efa nisy toy ny fanatsarana ny kalitaon'ny asa, omena ireo mpanjifa sy ireo fanatsarana ny orinasa, hoy Andriamatoa Jeneraly Kasimo Arona Besony, tale Jeneraly ny foibe fitsarana fiarakodia tamin'ny fandraisam-pitenenana nataony taorian'ny famindram-pitantanana teo aminy izay nandray ny fitantanana sy ny Andriamatoa Jeneraly Sirvelo Nicolas, tale Jeneraly teo aloha ny foibe fitsarana fiarakodia. Nanafatra ihako ihany koa ny tenany fa ny mpitantana no miova fa ny asa rehetra atao dia mitohy hatrany ary tokony samy manao ny asany sy ny andraikitra manandrify azy avy
Ny tsirairay dia androso ny DGSR, androso ny gendarmerie, androso ihany koa ny folalindahy ary indrindra androso ny Madagasikara. Ankoatra ny fitsofan-drano ireo nanao famindram-pitantanana dia notsindriana Andriamatoa sekretera-panjakana eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena amin'ny adidin'ny gendarmerie tamin'ny lahatenina taona fa tokony ho tsaratsara kokoa noho ny teo aloha ny hoentiny izao fanovana izao ary tokony havita mihoatra noho ny teo aloha ihany koa. Ny fisorohana hoy izy dia anisan'ny asan'ny gendarmerie pirenena ary tafiditra indrindra eo amin'ny tanjon'ny DGSR izany dia ny fisorohana ireo lozam-pifamoivoizana mety hitranga. Mandray anjara amin'ny Forum international des métiers de l'artisanat de l'océan Indien andian'ny fahavalo i Madagasikara. Firenena telo dia i Madagasikara, Mayotte et Comores no mandray anjara amin'ity forum ity. Noho ny amehana ara-pahasalamana dia tsy nisy ny fanatontosana ny Forum international des métiers de l'artisanat de l'océan Indien izay nokasaina natao tany Mayotte. Samy nanantanteraka izany tany amin'ny firenena misy azy avy ireo firenena telo mandray anjara dia i Madagasikara, Mayotte ary Comores. Misy ireo fampiratiana izay natao tamin'ny tamazotra ampitandavitra toy izay ihany koa ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy teto Madagasikara androany. Nandritry ny lahateny tamin'ny fotoam-panokafana androany no nilazany ny ministra Sophie Ratsiraka fa tsy maintsy atao izay ampiroboroboana ny asa tanana malagasy amin'ny lafiny iraisam pirenena. Ny voalohany indrindra hoy ity ministra ity dia ny fampidirana ireo mpanao asa tanana ao anatin'ny sehatry ny matianina mba ahafahana mampivoatra sy mampiroborobo ny sehatry ny fizahan-tany eto Madagasikara. Iady sy tolona ho an'ireo mpanao asa tanana izay mitandrina tratrarina amin'ity ministera ity ka mbola tsy afaka mamaly iteny hoe izao na izao no tratra fa tsy maintsy hoentiko any amin'ny conseil des ministres moa zany sy conseil de gouvernement dia hiady ho an'ny mpanao asa tanana no nametrahana ana eo. Tsy ambakany zavatra vita avy any ivelany ny asa tanana vita eto an-toerana raha ny fanazavana izay noentiny ity ministra ity atrandy. Manaprofo izany hoy izy ny fisian'ireo tambazotra lehibe sy mpamokatra any ivelany izay mitady ireo vokatra malagasy. Tsy ampy reconnaissance ny fahitako an'ilay mpanao asa tanana aloha voalohany indrindra tena mafy nefa ilay miasa tanana dia tsy ampy izany ilay fieketika an'ilay fahaiza manao etsy an-dany nefany ilay mpanao asa tanana tokony miezaka ihany koa mba hanao asa lavorasy tonga lafatra satria fikuizany any ivelany ny asa tanana vita malagasy ka mila zany tsika manao zavatra tena hoe professionnel hoe tsisy azo kiana matoa dia davina orinasa ohatran'ny Dior, Yves Rocher, Yves Saint Laurent etc dia mahay ny dikan'izay. Manao zany nefa dia tsy maintsy ilaina ny teti-bola entina manatanteraka ny politika tiana apetraka hoy ny ministra ny asa tanana Sophie Ratsiraka. Efa misy hoy izy ny soro-dalana nalefany amin'ny primature manoloana izany. Kanampy ianao rakotsy rabe fa tsy efa izay natonga ny ministera nanavaka hoe izao ny isan'ny filière misy isaky ny asa tanana dia le filière mihitsy no ampiana. Ianao tsy afaka hanome hoe ameko machine rakoto dia tsy ameko rabe ihany. Non, tsy maintsy izay le fiarahana ka le ampivondrona ny zareo zany no tsy maintsy ataonay antonasa. Vao nametraka foto-drafitrasany amin'ny premier ministre ako tamin'ny zoma lasa teo izay nisoniaviny dia mbola hiady an'ilay budget ahazoana miasa ao anatin'ny ministera ary ao anatin'izany zany ny fanampiana ny mpanao asa tanana. Mandritry ny herinandro no natanterahany ity andian'ny fahavalo amin'ny Forum international des métiers de l'artisanat de l'océan Indien ity ka miaraka ny hetsika ataon'ireo firenena telo izay mandray anjara. Ho an'ny eto Madagasikara manokana dia etsy amin'ny zaridaina n'Antaninarenina no anatontosana ny hetsika ary mamaimpoana ny fidirana amin'izany. Mahakasika ny ONG Cœur et Conscience izay mandray ary mikarakara ireo zaza sy ankizy hiaran'ny herisetra isan-tsokajiny sy sahirana eny anivon'ny fiarahamonina. Fanadihadiana ary vola Randriamasimanana sy Mamy Rasamuely. Ifitoerana iray mandray ary mikarakara ireo zaza sy ankizy hiaran'ny herisetra isan-tsokajiny sy sahirana eny amin'ny fiarahamonina eny ny ONG Cœur et Conscience. Maro zaza sy ankizy niaran'ny herisetra samihafa no efa noraisin'izy ireo an-tanana ny fikarakarana azy ary nandefa azy ireo any amin'ny ireny antsoina hoe famille d'accueil ireny. Raha ny antotanisa dia zaza 300 taona eo no misy manarina tratran'ireo karazana herisetra ka karakarain'izy ireo.
misy sokajina nefa ny fikarakarana sy fanampiana ataon'ny ivitoerana ao ny resaka parrainage na fiahiny ireo zaza izay mbola miaraka amin'ny ray aman-dreniny, ao kosa ny protection de l'enfant izay mipetraka any amin'ny famille d'accueil, arak'izao fanazavany Rasoany Indrina Patricia, coordonnatrice de Cœur et Conscience izao. Tsy ny fikarakarana ireo ankizy ny aran'ny herisetra ihany no ataon'ny ONG Cœur et Conscience, fa afaka manampy ihany koa ireo fianakaviana tena sahirana tsy afa-mampiana janaka izy ireo. Misy anefa ny fanadidina sy ny fidinana ifotony tsy maintsy atao mialoha any atokantranon'ireo olona ka ireo zaza mahazo izay fiahiny izay dia ampiana hatramin'izy eny amin'ny université. Fa nisan'ny Cœur et Conscience misy volet anankiroa zany Cœur et Conscience, misy volet parrainage dia misy volet protection de l'enfant. Fa ny any amin'ny parrainage zany le zaza mipetraka any amin'ny ray aman-dreniny fa fanampiana ny ataon'ny Cœur et Conscience mandoa ny droit d'inscription, mandoa ny écolage mensuel, avy eo manao prise en charge médicale n'ilay zaza, ny zaza rehetrarehetra parrainé ao amin'ny Cœur et Conscience tsy maintsy zahana fahasalamana indray mandeha isan-taona dia hoe zahana fahasalamana manomboka avy amin'ny lohany ka hatrany amin'ny tongony satria izay ao manana cabinet médical. Amin'ireo zaza 1140 parrainé amin'izao fotoana petraka any amin'ny ray aman-dreniny ireny. Fa ny volet protection de l'enfant dia misy zaza placé any amin'ny famille d'accueil. Ny azahoanay zaza zany raha vao misy signalement ataon'ny PMPM na tonga any amin'ny PMPM na tonga any amin'ny population na amin'ny centre d'écoute et conseil juridique dia signal zany miresaka any amin'ny juge des enfants. Dia juge des enfants zany maniraka anay hoe alève les zaza placena aminareo fa rapidso ny mandeha ny ordonnance de placement. Dika zany tsisy critère hoe zazana ohatrany ahoana fa matetika zany zaza tratrany maltraitance, violence iny lay prise en charge ao amin'ny centre. Ary izy zany araka ny teneniko teo efa tsy maharitra ela izy ao amin'ny centre satria nenay zany ny primordial ny fiainan'ilay zaza any amin'ny fianakaviana. Miezaka hatrany dia miaro zaza sy ankizy arany herisetra isan-tsokajiny sy sahirana amin'ny fiarahamonina ny ONG Cœur et Conscience. Maison d'Arnaud, toerana mandray ireo zaza sy ankizy ny aran'ny fampijaliana amin'ny endriny maro ihany koa ity toerana ity. Miara-miasa amin'ny ministéran'ny mponina sy ny juge des enfants izy ireo. Fanady Adiny ary vola Randria Masimanana sy Mamra Samuel Atrany. Toerana iray mandray ireo zaza sy ankizy ny aran'ny fampijaliana amin'ny endriny maro ihany koa ny Maison Arnaud izay natsangana dokotera Frantsay Kersi Pierre. Zaza misy 20 no tezaina amin'ity toerana ity izay hita ao amin'ny tanànan'ny Antanamtarana Antsiranana faharoa ka 740 720 araka ny filazan'Andriamatoa Rachidi Amadali, directeur exécutif ny Maison d'Arnaud, dia betsaka ny trangana fanarian-jaza ao Diego izay mahatratra 3 isa-taona eo. Raha ny fahitany azy manokana aloha azo lazaina hoe par rapport ny hoe Diego en tant que hoe tanan-dehibe azo lazaina fa hoe tena ambony ny tany fanarian-jaza satria presque hoe ao anatin'ny iray taona misy eo amin'ny 2 fois 3 fois eo zany zay maray antso hoe misy zaza narian'olona. Io moa zany hoe misy makany amin'ny tonga dia hoe zareo en population informé misy signalement makany amin'ny population fa io koa misy cas zany hoe tsy mandalo signalement any amin'ny population fa ny fiarahamonina no andrenesanay fa hoe misy zaza narian'olona tery amin'ny toerana ohatrohatro zany fa misy tena azo lazana hoe matetika le izy aty Diego. Ny Maison d'Arnaud dia miara-miasa amin'ny ministéran'ny mponina sy ny juge d'enfant ka rehefa maray anso na fanairana avy amin'ireo tompona ndraiky mpanjakan'ireo ny ivitoerana vao mandray ireo zaza raha tokany mifandraika amin'ny fepetra rehetra apetraka izy ireo. Raha vao misy cas zay moa zany tsy mandeha mitsakaraka renankizy ireny fa zay zany hoe miandra zareo amin'ny population ministère tutelle no manao signalement aty aminay hoe misy cas tel cas ny ankizy hoe mifandray amin'ny critère anareo dia zao ny cas dia misy procédure lava be zay iarana miaraka amin'ny rond population sy amin'ny juge des enfants avant ny placement ny les zaza aty fa raha vao hoe tena hoe tapaka fa hoe tsy maintsy apetraka aty amin'ny centre le ankizy amin'izay fotoana zay aloha tsy maintsy misy ny enquête fructueuse
hoe manao enquête lalina be hoe mijery le hoe mijerena aloha hoe sao dia hoe mbola hita trasy moa ny fianakaviany na ny ray na reny na ny fianakaviana akaikin'le ankizy. Ny maison d'Arnaud moa dia tsy hita fa tsy eto Madagasikara irery ihany raha aty amin'ny faritra ny continente afrikana. Azo fiahina ara-sosialy avy amin'ny CNAPS ireo mpilalao sy mpitsara ao amin'ny Orange Pro League. Io maraina io no nambaran'ny CFEM izany niaraka tamin'ny Nicolas Dupuis, ambassadoran'ny CNAPS tetsy amin'ny hôtel Ibis. Ny tombo raindray ny mpanohana ny CFEM na ny ilay rafitra mikarakara ny fidina tompon-taka nasionaly sy kajy elita taranja baolina kitra na ny Orange Pro League. Nampahafantarina io maraina io tetsy amin'ny Ibis Akorondrano mantsy ny fiara-miasan'ny CFEM sy ny CNAPS. Araka izany dia ny fiahina ara-tsosialy ny mpilalao sy ny mpitsara amin'ity faninanana ity no ataon'ny CNAPS. Nambara Nicolas Dupuis, ambassador'ny CNAPS, nanamafy kosa i Arnaud Stinkist, filohan'ny CFEM fa ilain'ny mpilalao sy ny mpitsara izany fiahina ara-tsosialy izany mba ho fiantohana azy ireo raha sanatria misy ratra na loza mahazo azy mandritra ny faninanana. Tamin'ity fotoana ity ihany koa no nampahalalana fa isy ny fitiliana ireo mpilalao misongadina ao amin'ny Orange Pro League hoentina handrafitra ny ekipa voafantana. Isy araka izany ny fampivondronana ny ekipa voafantana ny Orange Pro League eny amin'ny kianjan'ny CNAPS votovorona isambolana. Izany natao dia mba hanampy ny mpanazatra nasionaly hijery ireo mpilalao misongadina eto an-toerana hiditra ao amin'ny ekipam-pirenena. Fantatra ihany koa fa ny 4 Desambra ho avy izao no hanomboka ny taom-pilalaovana 2-24 amin'ny Orange Pro League. Mbola tsy voafaritra kosa nefa ny isan'ny mpandray anjara satria miankina amin'ny fananan'ny kleba tsirairay ny licence des clubs no ahafahany mifaninana. Mialoha izay dia isy ny fiadina ny amboaran'ny filoha nambaran'ny Nicolas Dupuis hatrany. Ny ekipa voafatin'ireo ligiparitra manerana ny noso no hifanitsana amin'ny toerana 4 manomboka ny volana oktobra ho avy izao. Teo am-pamaranana dia nanamafy ny teknisianina ity mbola mitoy hatrany ny tetika asa fitiliana an'ireo taniketsany baolina kitra ataony manerana ny nosy. Nitoy omaly alahady tetsy amin'ny kianja Maki Andotapenaka ny fiadinany ho tompon-daka ny top 20 eo amin'ny taranja baolina lavalava. Saika ireo filerovana avy amin'ny quartier avokoa no niakatra kianja omaly fanadiadiana. Nahavita nanarina ny fahareseny nandritra ny lalaony voalohany ny tamin'ny Manosy be manao akanjo mainty amin'ny sary. Omaly nandritra ny andro faharoa mifidina ny tompon-daka ny top 20 rehefa nandresy ny Mangara manao akanjo manga tanora tamin'ny isa 2-4-12. Tamin'ny ankapobeny dia azo lazaina ho niady ihany ny lalao. Nahatrohitra tsara ny tamina ny Mangara. Teo amin'ny fizara-potoana voalohany dia tsy nisy ny baolina maty nety tanana fa tamin'ny alalan'ny hors-jeu avokoa ny tokon'ny rototo. Nitarika 7-3 ny tamina teo am-pialatsasatra. Teo amin'ny fidinana faharoa dia nangotraka ny lalao tao anaty Evan, ny fanakaiky hatrany nisa teny amin'ny Silaitra be. Tany amin'ny folo tsiravana no nampisehoniery ny tamina tao anaty Evan ka mora ho azy ireo no nibatan'ny fandresena. Resy fanindroany kosa ry zareo be setroka manao manga manoloana ny 15 efahana pasika miakanjo mavo sy maitso. Resy ny 15 efahana pasika tamin'ny isa 5-20 ny Cheminot.
tamin'ny ankapobeny dia ny fandanja ihany ny lalaon'ny rotota saingy hitahonana tompo teo amin'ny azakazaka ny 15 fahana pasika tao anatin'ny 10 minitra tsiravana mbola nitarika tamin'ny 7:12 ny be setroka. Tao anatin'ny 10 minitra tsiravana no nahatonga baolina nentanana indromisesy ny 15 fahana pasika izay nibatan'ny fandresena. Toy izao kosa ireo vokatra hafa. Ny USQ nandraisin'ny 3/5 ambony tsiry tamin'ny 1:30 ny FTB Antotapenaka nandresiny FT Anjanahary tamin'ny 9:30 dia iny vaovao ara-panatanjahan-teny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isorana ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Velomatompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.